Za zany no atao hoe Ramarikotohaja. Manana an'ireto fiompiana kely bitro atao hoe label bitro tsara. Ny misy anay dia eto Ivory Avaratsena Antsirabe. Ny atombohako ny bitro voalohany dia bitro anankitelo Californie, roa lahy roa vavy dia iray. Dia tamin'izay aho teto amin'ity toerana ity mbola tsy ohatr'izao, mbola tranotrano kely niaraka tamin'ny fangaro tamin'ny akoho tao. Mbola tsy nieritreritra mihitsy hoe hanao bitro izany fa hoe nandramana aloha. Dia avy eo moa nandeha dia ohatran'ny hoe nampitadiana ny akoho sy ny bitro dia ohatran'ilay akoho nanahirana be dia ilay bitro ohatran'ny nahafinarinaritra dia nitodika tany amin'ilay fiompiana bitro ankehitriny. Efa herintaona lasa angamba izay no nanaovana nitomboaniko tamin'ny herintaona mahery eo izany nitomboako tamin'izay bitro telo izay e. Dia nandeha tsikelikely nandeha tsikelikely dia nahita ny nahita ny fikambanana Ascuma tany anaty tambajotra. Ny nanombohan'ny vokatra voalohany dia tamin'ny fiova tamin'ny tamin'ny herintaona tamin'ny 2022. Pour lapin zay dia mampiasa tokoa araka le le fatrany hoe 20 grammes isaky ny fois vide dia hatramin'izay zay mbola mampiasa pour lapin. Dia ankoatr'izay zany dia hitanareo zao hoe tsy maintsy misotro rano le bitro an. Dia Sedraina ary tafiotra iny e! Ao koa le orana ara-bola indraindray tsy maintsy sedraina dia indraindray le miaina any an'le bitro metehatra mety miantraika le miady tsy maintsy miady ianao hoe inona zany no mi-contrena an'izay ny olana zany tsy maintsy sedraina raha satria rehefa tianao le fiompiana bitro an dia mazava foana io zany hoe mila zay le patience patience ozy ny vazaha sady patient Le bitro zany an, sady fialamboly izy an, fitadiavana, mila misedra zavatra maromaro satria maromaro ny zavatra sahanina anatin'ny bitro an, mila mahay mandrafindrafitra ihany koa ireny satria mila mikitikitika satria indraindray toa toa indraindray misy voahan'ny zalahy, misy tsy maintsy misy mahay manao installation kely, mahay zavatra kely zany anatin'ilay izy e. Mampiavaka ny label bitro tsara zany an, dia zay aloha dia mampiasa an'le race améliorée ary mivarotra henam-bitro. Plutôt basé amin'ny henam-bitro zany no tena mafy amin'izao. Satria taloha zany fomba ny olona dia mahita zatra mahita le bitro gasy io zao zalahy le herintaona izy ohatran'iny ihany. Efa tsy intsony zay le mampiasa le race améliorée ny vina bitro tsara zany an dia zay le rehefa tiana le le zavatra atao an ka faharoa koa ankinina amin'Andriamanitra dia ny tanjona dia izao tanjona hitanareo izao mety mbola in-dimy izao na in-telo farafahakeliny ny tanjona tanjon'ny ferme bitro tsara.